Mahatsikafo ny vera. Tantara nosoratan'i Harivony, andrenesanao ny feon'i. Naya, Mananjara, Fiderana, Sarobidy, Sylvia ary Tahina Nantenaina. Inona akia le mampangingina an-dry izany a? Mba tonga ve ky ny bany dia tsy mba mahazo bisou akory? Ialahy koa ô, ao ary e. Fa tsy tsapako ho mamo ohatran'ny isan'andro anefa izy izany a. Ahoana koa ary ny alalan'lany izany e? Aza mampime eo koa ka. Fa misy olana angaha ndry sa ahoana ka? Sady toa lasalasa saina ery anie ty ianao e. Fa misy inona ry Sarindra a? Jereko, inona izao no mampiseto ny seriako eto? Izao angamba ry Haja, atsahatra amin'izay ity fiarahantsika ity fa tsy. Fa ahoana akia? Dia tena ajanona amin'izay ve? Tena amin'ity indray mitoraka ity angamba sisa ry Haja, tena marina e. Efa fanimpiriny mantsy izay hoe farany lazain-dry izay fa. Aha, elah koa. Raha ny tiako anie dia eo foana elah e. Zany. Fantatr'elah tsara mantsy ny tsy ampy amiko. Ka izay indrindra mantsy ko. Lazao aloha ny antony mahatonga an'i taitaitra tampoka eo indray ka. Tsy tia intsony. Tsy hoe izany e. Tratran'ny sefo taraiky tao ny SMS farany nalefan'ilay e. Ataovy kôzy koa rangahy fa tsy. Izany hoa. Dia maninona no tsy nolazain-dry anah izany ka? Lesy maisinina aloha izany fa tsy tadidiko e. Sss. Le hoe fa aiza ianao e, tadidin'lah ve iny? Loza letia e. Dia ahoana no navalinao anazy ka? Aa, soa fa nifanindry tamin'izaho le nankany amin'ny zandrinay iny le izy dia lasako abobo teo izy aloako. Angaha moa tsy fantany ny numéro an'ny zandrinao ka? Iny aloha no tsy haiko an, fa dia izay tonga tao an-tsaiko aloha no nataoko e. Tena aleo misoroka dieny izao ry Haja mba tsy hatratrarana zavatra mampiahiahy hafahafa ohatr'ireny intsony ka. Toa sarotra amiko ihany anefa izany ny hanapaka tampoka ny tady mifandray ny fontsika ko. Tsy haiko aloha izay fahatsapanao azy e, fa za nge lasa babonao mihitsy ry Sarindra e. Za koa ange hoa e, araka ireny lazaiko an'lah teo ireny, mbola tena tia an'lah e. Raha ny marina, elah no tena mbola tena hoe nahatsapako an'izany fitiavana izany hatramin'izao. Fa tsy mandry mihitsy lesy ny saiko a. Ah, calme aloha ndry e. Hamafisina tsara fotsiny akia ny fahamalinana. Inona lesy ny hampakalma an'izany a, polisy ange ry Haja e. Ah, Sady kaomisera rahateo. Tsy haiko hoe azon'ny lahy ve ny tiako hatongavana. Ah, aza matahotra ianao fa hitandrina farak'izay azoko atao aho e. Tsika sy ndry mihitsy kay moa e. Dia raha sanatria misy fivadihan-javatra dia vonona ny hizaka ny vokany aho akia. Teneniko an-dry fa noho ny fitiavako an-dry daholo izany. Aa, moramorain'ny lahy mihitsy anie izany ry Haja e. Koa tsy izany ary ve moa no tokony hatao e? Le hisaraka tampoka kosa aloha toa tsy vitako e. Rehefa tsy maintsy atao ve tsy ho vita e? Be resaka be loatra tsika izany fa aleo aloha tohizana anaty fiainam-pitiavana be ny fotoana hihaonantsika ka. Eny lesy ry Haja a, tsy maintsy nolazaiko aloha izay fa tsy mahandry mihitsy ny saiko a, dia omeny lahy tsiny ary ve za e? Kôprandy ranjy ny bandy e. Ary aza variana ary fa andao tohizana amin'izay e. Sarindra. I Haja. Sa ndray aloha tsy hiala amin-dry mora foana io ry neny Sarindra. Harena be an-dRabekoto ireo ve tsy ahazoako na dia pitiny kely fotsiny aza ko. Mila miketrika tsara aloha elah ry bainina satria soa hiasa rery eo mantsy ka tsy ahazoko. Tohizana foana aloha ny fampirevena an'ikala madama iny. Izany hoe lalovina tsara ilay tsy fahampian-dRabainina eo amin'ny fiainako. Na za tsy eo amin'ny toeran'i Sarindra aza aloha e. Zara raha matory ao an-trano ve rangako? Mba marina e. Mba olombelona ihany koa rangahy ny tena. Dia miala tsiny aloha ry ingahy Rabekoto fa tsy maha-kaomisera an'ingahy Haja Fetsy ah. Inona anefa ny ketrika atao e? Hangalatra sa Hum, hitako ny ataoko. Aleo rangahy atao tsara aloha ny plan dia velesana ny vy dia mafana. Zay mihitsy lesy e! Tairo akia mba alaivo any amin'le chauffeur ndry iny le lakile an'le sprinter ndry iny mba hoentiko aloha. Fa ahoana? Aa mba ampiasaiko kely hitondrako ny tanoran'ny fiangonana hamonjy fivoriana akia. Fa ahoana koa ary izany fanontaniana izany e? Ahoana mihitsy moa izany tsy hanontany? Ianao koa izany e. Tonga dia mandidindidy fotsiny lahy hoe meo aty ny lakile aloha. Ohatry, fa angaha moa izaho tsy mba afaka manao an'izany ka? Antsika rehetra anie iny fiara iny e. F'efa nifanarahantsika kosa hoe ampiasaiko sy hitadiavana vola iny ka! Eny e, ekeko izany fa mba impiry moa izany izaho no mitondra an'iny e, an? Averiko ihany fa na misy aza anie izany e, mbola fananana iraisantsika ihany koa iny e. Ka tsy possible izany sprinter hoentin'lah izany androany e! Mbola hoentiko hiasa io. Zaza mila vaniny rangahy ry Tojo a! Oviana koa moa izany nareo ity no niasa alahady e? Izay koa anie mba nahatonga anah hoe hangataka an'ilay lakile e! Aa, ka ataovy izay ataon'lah fa za tsy hanome. Ah! Inona indray ary izao tabataba tsy ifandrenesana izao ry izy mianadahy? Vao ary an-jaridaina dia efa maheno ny tabatabanareo marina a! Sioka. Hum, ny zanakareo ihany io. Aa, tsisy an'izany re ry mama a! Fa inona e, inona ilay zavatra mitranga? Tsy mahay mifanaraka mihitsy mantsy nareo dahy reto a! Fa maninona loatra e? Sh, mba te hampiasa an'le sprinter iny aho androany ry mama fa misy fivoriana kely ataon'le tanora ao am-piangonana ireny dia tsy omeny le izy a! Ka miasa kosa ny ve za ry mama dia ahoana? Ny anazy tampotampoka eo dia hoe tsy maintsy ve? Hay ve izany fotsiny e! Shii, maninona kosa izao raha ze androany fotsiny mba omenao eto ndry Tojo a! Impiry hangataka an'iny aminao ary izy e? Ry mama koa zany dia efa hita fa tsy rariny dia mbola omena rariny ihany izy. Ka zany e! Ka za mihitsy koa anie no teneniko anazy eo ry mama e! Eny hoa! Efa omenareo rariny izy ry mama. Za akory tsy hiantso an'i dadany tany ze heviny fa zao. Omeo anah daholo ny frais an'ze olona hoentin'lah any raha hoentin'lah ny tomobile. Andray kosa ry Tojo, dia inona kosa zany ny tombony fananako fiara raha zany e? Nefa raha zay moa no ilainao, hum, dia atao ahoana zany? Fa zao a, tsy mampanantena vola be ohatrinona akory aho. Aha, mba hahay hifanaraka ihany moa nareo daka dia fandramatra ohatr'ireny mpiady an-tsena ireny ko. Marina moa o? Shii! Ny an-dry mama koa dia miaro an'i Rojo foana, na dia efa hita zao aza ve rangahy fa tsy rariny. Sh! Mbola ho azoko aloha elah fa ataovy, tsy maha demi frère-ko an'lah izao fotoana izay. Dia ty ramatoa ty koa. Fa inona indray hono izany tabataba be tato izany Sarindra? Sy fa tabataba inona koa e? Henoko daholo anie izay zavatra mitranga ato na dia tsy dia eto matetika aza e. Eishi dia ahoanao inona koa moa izany e? Ato ary zara raha ohatran'ny hotely fatoriana fotsiny aminao ko. Fantatrao re ny asako ry Sarindra. Tsy tokony hamoaka an'izany vava izany mihitsy ianao. Eny e, fa ampahafantariko anao foana aloha ny toeranao. Hum, ianao ity dia tsy azoko indraindray ka. Maninona anao ahy e? Fa inona moa aza izany ny olana tato e? Mba liana amin'ny mahazo ny tokantranoko aho. Hum, fifamaliana tamin'izy dahy re ny teo e. Fifamaliana? Ie. Mikasika an'inona? Ka fiarako, le sprinter iny. Ha? Fa naninona le sprinter? Hum, aza tataitra aloha ianao e. Mba te hitondra an'iny hono i Rojo amin'ny lahady saingy saingy tsy nomeny Tojo an. Hay, fa inona hono ny antony ilan'i Rojo azy dia inona ny antony tsy hanomezan'i Tojo anazy? Hum, gidragidra be ny tao raha tsy tonga teo an. Izy dahy ireny koa izany dia tsy mahay mifanaraka mihitsy ato a. Sa ianao kosa no tsy mba miezaka mampifandray anazy e? Izany fomba filazanao azy koa e. Hitako. Sao dia ianao ary no tokony hanao ezaka bebe kokoa amin'izany e. Enao anie ny rain'izy mianadahy e. Za tsy misy dikany loatra amin'i Tojo. Efa lehibe koa nge ireo e. Ka na izany aza e, za efa hainao ihany ny andraikitro, tsy manam-potoana amin'ny anaovana morale isak'izay mahatsiaro. Hum, tsy ilana morale be nge izany Rabekoto ô. Ataovy fotsiny izay ahitan-dry zareo hoe mba mikarakara azy ianao e, mba liana amin'izay zavatra rehetrarehetra ataony na hoe hum, tsy haiko. Fa za angaha moa tsy mikarakara azy izao ka. Na ny nanomezako an'i Tojo ny sprinter ampiasainy ireny ara ve tsy efa santionan'ny firaharahiana azy? An? Eny e, ekeko anie izany e. Efa izy ireny, fa raha izao hita izao aloha an, tena mbola tsy ampy an. Hmm, dia apetraka aminao izany ny famenoana izay tsy vitako ka. Efa manao izay vitako kosa anie aho Rabekoto e. Saingy miafara amin'ny fifamalianay sy Tojo foana koa ary izany matetika an. Sady za koa ange amin'ilay fanaraha-maso ny mangazay dia kely fotsiny ny fotoanako e. Sioka. Hmm, andraso ary fa le resaka amin'ny Nasda e. Zay mihitsy no mety e. Mila lamina haingana izany sao hitatra eo ka ho raharaha any aoriana any. Hmm, ka zay mihitsy mantsy. Zao ary aho mbola velona eto izao ny ataoniko. Maika raha sanatria ka tsy eto intsony aho. Ary lasa aiza moa izany zareo teo e? Hmm, tena tsy hitako an. Tojo. Dada. Mipetraha aloha ndry fa misy resaka ataoko amin-dry. Mm, ohatran'ny somary maikamaika kely ary dada fa nga tena. Vetivetsy fotsiny e. Maninona raha amin'ny fotoana manaraka no atao nefa izany e? Tojo a! Manaraka rahoviana indray ary e? Hain-dry ihany fa za tsy mba manana fotoana firy. Ka teriterre ary ny resakinareo e! Efa miandry izay le client-ko any an-tsena ary. Zao ary e! Inona moa izany no tena tsy ifankazahoan-dry sy Rozy ireto e? An? Zandrin-dry ange iny e! Mba ao an-tsain-dry ve izany? Ny olona tsy manana aretim-po aza mitady ka mainka fa nareo manana. An? Ah! Ka tsy tiako ny ataon'ilay dala indraindraiko. Tamin'ny farany teo izao dia tereny fotsiny aho hoe hanome ny lakile an'ny sprinter hono dia fa alainy ho any am-piangonana. Sioka! Dia maninona anefa izany e? Antsika rehetra anie iny hoa e! Anareo dahy! Eny e! Fa tsy efa nifanarahantsika ve fa natokana hiasako kosa iny e? Ny azy efa any amin'ny magasin any, sady efa fantany koa fa be asa be aho izao. Na izany aza e! Tsy antony tokony hifamaliana izany. Fifandaminana sy fifampiresahana eo aminareo izany dia vita. Ka lazao an'izany koa ary izy e! Mitady handidindidy fotsiny izao. Fa angaha raha hoe eo ny reniny dia izay lazainy dia tokony ho tsy maintsy tanterahana daholo ato an-trano? Aza asiana resaka reniny sy tsy reniny aloha izany ry Tojo a! Esory anaty lohan-dry izany. Efa nataoko ho toy ny reninareo dasa rindra ka tokony hapetraky ny ry amin'ny toerany koa. Anjaran-dry koa ny mankatò azy. Na tsy rariny kosa ara ve indraindray dia tokony ekena foana ry dada a! Tsy rariny ahoana kosa e! Ka izay faran'izay hoa izao, mba omeo ary ny hevitrao e! Izao efa fantany hoe be asa amin'ny sprinter, hitany isan'andro izany, tampotampoka eo, ilainy hono ny fiara, dia nampian'ilay sarindra koa moa dia. Manajà olona ndry a! Vao teo ndry no lazaiko fa ohatran'ny reny ndry iny dia zany sahady ny fomba filazan-dry azy! Mba ovay kely io fomba fiteninao io a! Ahoana koa izany ry dada? Izany e! Na nareo ary tsy manaiky ny zava-misy mihitsy fa dia manaiky izay lazain'iny ramatoa iny foana. Aa, lasa aho. Inona loatra re no nahatonga an'iny zanako iray iny ho lasa ohatran'iny e? Le tsy maheo an-dreniny intsony ve sa me lehibe dia ampianarin'ny fiainana? Hum, mety misy tsinika any aloha raha araka ny voalazan'i Sarindra e, noho izaho le tsy akaikin'ny ry zareo lava. Fa na izany aza tena tafahoatra ka. Ay mbola ato ianao? Hum, misy ilainao ahy angaha? Ah, tsy hoe inona akory fa saika hisaotra anao fotsiny aho anaka noho ny fandeferanao ah. Hainao ihany fa iny zandrinao iny anie indraindray tsy dia mandefa saina lavitra loatra e, fa izay eo akaikin'ny orony ihany no hitany. Ka izay mihitsy ny manko. Tsy neritreretiny mihitsy ny vokatry ny resaka tsy voalanjalanja nataony. Fa ahoana aloha izany lazainao izany fa tsy azoko e? Tsy neritreretiny fa iny fiangaviana tsy ampy sainana iny ny fototry ny fifamaliana teo aminay sy dada. Iny no nahatsapako fa na samy iray trano ato ary tsika, miray latabatra fotsiny fa tsy misy fitoviana izany mihitsy. Hay, nahoana ianao no miteny an'izany zanako a? Miangatra ianao ry mama. An? Ry madame Sarindra moa izany e. Za moa kay tsy zanakao izany. Zanak'i dada fa tsy zanakao. Tojo. Nampalahelo ahy loatra ny fanaovanao tsinontsinona isaky ny izay mba mitaraina aho e. Toa rojo foana ny mahazo ny rariny na dia hita izao ary fa tena diso izy. Sarindra. Oay! Ay, ary aza manaitaitra ry Haja a! Marina raha tsy hanapaka ny lalan-drahako tsy ianao? Eh, mba manao surprise amin'ny malala kosa ahy e. Eh, tsy tiany inga? Hum, tiako ka. Fa elah ve aloha efa ela ny teo e? Eh, vao 10 minitra angamba izay ko. Fa ahoana ka? Hum, tsisy ininona ka. Aty koa somary mba milamindamina mihoatra an'le ary amin'ny magazay anareo ary an-tsena ary ko. Sioka. Zay anie no lazako an'lah hoe aty indray tsika no mandeha e. Sady aty mbola tsy misy mahatsikaritra an'lah mihitsy e. Humm! Hay kosa mbola tsy mihidy ny magasin aty. Andeha aloha hangataka vola hatao lasantsy amin'ny olona izay hitako ato aho. Mila manao plein mantsy ny amin'ilay mandeha province maraina. Oh, tena tsisy toerana azoko iantsonana marina eo akaikin'ny varavarana. Tsy maintsy ety alavitra ety izany ko. Maninona anefa raha hidiana amin'izay e? Hay ialahy koa mba maika ery ka. Ah, ka efa maika ny te hamoron-dry aky ry malalako ah. I Solo ah! Solo, mba hidio amin'izay anie io trano io dia mahazo mandeha ianao e. Zay ahay. Otry. Toa lasa nihidy tampoka teo sahady ilay varavarana. Andro vao amin'ny firy nefa izao? Amin'ny 4 sy sasany. Mbola hanidy ny caisse koa anefa. Hay ohatr'izao foana izany ny fanidin-dry zareo ny magasin e. Iza moa izany ny ao e? Oay! Aiza rindra? Iny mivoaka iny izy. Hmm. Ary izy ity olona mivoaka manaraka azy ity. Hmm. Toa lehilahy. Sioka. Hmm? Tena lehilahy. Ary mbola tanoranora izy izany mihoatra an'i Rasarindra. Hmm. Mazava. Miaraka amin'io izy izany. Ary hitako eo kay moa mihetsiketsika manao metimety mandrakariva. Kay nahazaka bandy kely mbola jeune koa. Aleo aloha mody tsy mikoropaka. Modiana tsy fantatra. Soa fa ny lamosin'ny fiara mitodika tany dia tsy hitany. Inona moa izany fa ndeha hody aho aloha hiangavy an'i dada mba hanome vola hividianana an'ilay laitra. Tsy maintsy izay no atao. Andao handeha ry Tojo a! Dia ho aiza moa izany izao tsika sy elah e? Ah, tsy aleo any amin'ilay toerana mahazatra ihany akia. Ah, efa sasa-miandry izay ilay toerana mahazatra antsika iny. Ahon, tsy aleo ve mba miova kely indray e? Sao dia misy mahatsikaritra any tsika ka. Ndao ary e. Ah, mahita toerana vaovao izay ary. Andao to dia ho any dia any asehoko an-dry e. Andeha aza tsy izy e. Dia zay re Rojo no antony nitadiavako anao a. Zay? Fa angaha moa izany akia dia tsy mba misy olon-kafa ankoatra anà mihitsy afaka nilazana an'izany e? Za ange tsy dia io loatra no tena asako e. Ka ny hafa ve moa tsy hisy fa efa hitan'ny olona ny fomba fitondranao fiara dia niangavian'ny fikambanana vehivavy lehibe aho hangataka anao mba hitondra an-dry zareo any amin'ilay fihaonambe an-dry zareo any Toliara e. Hay kosa! Eny e, za nge tsy hoe mandà fa mbola tsy haiko mihitsy aloha izao izay tena fahafahako e. Sady ny olana koa ilay fiara tsy haiko na hoe ho afaka amin'izany fotoana izany na tsia. Fa rahoviana moa izany ilay daty e? Amin'ny herin'ny rahampitso ilay izy ka. Ouh, ary efa tena somary atomotra ihany kay izany ry Mimako. Fa maninona moa izany nareo manao zavatra atomotra be ohatran'izany e? Hay! Tsy hoe manao tandrametaka izay fa efa nisy olona nilaza hitondra anay ihany anefa nilaza indray izy fa tratran'ny olana tamin'ny fotoana farany. Nga? Dia nanoro olona hafa io olona io saingy rehefa nojerena ny fiara nentin'io olona io dia hitanay fa tena ohatran'ny tsy azo antoka mihitsy. Tena izany ve? Ie, dia tonga dia tany aminao no neritreretiko. Sady ianao. Sady za zao mety mora ny saran-dalana e. Ah, mba vazivazy atao re izany a. Ah, tsy izany kosa ange e. Izay saran-dalana izy ihany atao e. Tsy olana amin-dry zareo izany ka. Fa ny dian-dry zareo tsy ho azon-tsampona no antony lehibe indrindra nisafidianako anao. Na dia misy antony sasany koa aza fa aleo tsy ho lazaiko aloha e. Ary raha olona hafa aloha izany no omeko anareo e. Tsy maninona ve? Sao dia ohatran'ilay nomen'ilay ray iny ary izany. Sa izy izany? Olona mitovy amiko ihany re izany a. Olona atokisako tsara. Fa iza anefa e? Le chauffeur an'i Tojo anabaviko iny re a. Raha ny marina koa manko dia izy no tena miandraikitra an'iny fiara iny anie e. Mba exception kely fotsiny ilay antsika tamin'ny sampana tanora iny dia izay no nahatonga an'iny fa tsy maninona. Ao omeko anao ny numéro-ny. Hay e Rojo ko! Fa maninona anefa raha ianao e? Ianao nge no efa hitanay ny fitondranao fiara e! Efa hitako moa izany e! Ao moa mba iangavio izy dia ento ilay fiara e! Ao! Mima ko! Ahoana re izany e? Sioka! Tsy manome toky anefa ny ahy hoe izaho mihitsy no hitondra anareo any a! Ha! Mba izay ahay! Fa raha mila firesahana aminy dia afaka antsoinao ihany aho e! Ity ny laharako ity! Aiza ary e? Zay. Ok, voaray ity Mima. Ie, ary ny numéro anao sao dia afaka omenao anah ary e! Ao fa antsoiko ianao rehefa avy eo dia sady manome valiny aho re a! Mahazo manantena aho izany an! Efa hoe ezahantsika hoeko. Eny ary e, velomy Rojo! Mandra-pihaona Mima a! Tena ndry mihitsy izao no nandrasako. Odry, inona koa ny andrasan'ny lahana? Ah, tsy izany ke fa mba mila an'ilay sprinter indray aloha za amin'ny herin'ny rahampitso a. Ah, fa elah ty ve ry ty zazakely ka mila averina impiry vao mahazo resaka? Efa hoe miasa hoa za dia tsy afaka manome an'lah an'iny. Ka tsy efa naman'ny asa ao an-dry ihany kosa ve izany raha ohatran'ilay farany teo iny ihany ny condition e? Sady tsy misy mangataka voatemaina koa anie io ry Tojo e, mba mangataka ah. Hum, andraso aloha jereko ny calendrier an'ny asako dia lazaiko elah ary e. Fa mitadiava ihany aloha ny tomobile hafa sao dia sanatria tsy poince a! Ay, eny ary e. Dia misaotra mialoha akia ranabavy na dia hoe izay fijeren-dry fiara izay fotsiny aza. Ay, nareo mianadahy ato? Eny ry mama. Ah, mahafinaritra ery ny mahita anareo mianadahy mahay miresaka sy milamina ohatr'izao a. Mbola tsy tonga angaha rainareo? Hmm, lasa ka. Petsara velatsihy. Ay, fa ho aiza sahady ianao ry Tojo a? Vao tonga ve za dia handeha ianao? Ka tsy mbola haiko aloha izao ny miresaka aminareo izao e. Any amin'ny efitra rehefa masaka ny sakafo. Ah, manahirana mihitsy ny zokinao iny ry Rojo. Nga moa hita ry mama? Tsy izany anefa nangataka taminy aho mba hoe hitondrako an'ilay sprinter indray aloha dia izay no nahatonga an'ilay resaka teo e. Niangavian'ilay vehivavy tao am-piangonana ireny koa mantsy aho hoe izaho no hitondra an-dry zareo ka. Hay, dia ahoana indray hozy ka? Ah, efa niakatra ny anao vavy raha vatany vao niteny fotsiny ako. Zany a? Hmm, fa nilamina ihany izy avy eo ka. Ay kosa. Izany no nataony hoe hilaza hijery ny calendrier an'ny asany hono aloha izy ko. Sy efa tsara izany e. Fa rahoviana no handeha izany vehivavy izany? Ah, amin'ny herin'ny rahampitso. Ie, amin'ny herin'ny rahampitso. Fa handeha nga ny eny? Maninona marina moa izany raha mandeha neny dia manaiky ho azy Tojo e? Ie, te handeha mafy aho Rojo fa ahoana no mangaziantsika? Sady be asa be mihitsy anie aho izao e. Ah, fa be asa be ahoana akory neny a? Lany re ny entany dia mila mividy aho. Mpamatsy antsika anefa milaza fa mbola tratran'ny olana daholo. Ah, miasa saina be nge za io e. Eh, zy fomba ny hoe re ry neny a. Rehefa tena tsy mahita neny dia teneno any aho fa misy olona afaka resahina anie any e. Ay ve e. Sy tsy maninona izany e. Zay aloha fa andeha hikarakara sakafo aho e. Ao ampiako neny fa za anie afaka manampy an'i neny dia amin'izay mba vetivety e. Andao ary tsika mianaka ny hikarakara ao e. Za indray ianao an! Inona indray izao no mampangingina eo ka? Tena vaka ny saiko letsy a. Fa misy inona ry chérie a? Ny volana ange ny entana e, nefa ny fournisseur milaza fa manana olana daholo noho ny fahatapahan'ny lalana mankany Tamatave e. Zany a? Ie. Hitako ihany aloha izany tamin'izaho le tany amin'ny magasin anao farany teo iny e. Dia inona ny ataon-dRabainina amin'izany ka? Inona moa no irarahiany an'izany e? Ah, izaho kosa e. Efa nataonao ahy io ko. Dia izaho no mitantana azy manontolo. Mandroso io an, anà. Maty io an, anà koa. Na izany kosa aza ve dia. Izany ko. Vadiny kosa anie ianao e. Nareo ve izany dia tsy mba mifanontany zavatra mihitsy ka. Ianao manontany azy, izy mba sendra miresaka anie ianao. Elah ve moa dia hanafenana an'izany e? Tsy misy ka. Izy moa rera-dava iny ko. Za tonga dia tapenany foana ny vavako raha vao mba miseho be fanontaniana. Non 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 non. Tsy hihaja mihitsy aloha izany e. Manana vady ohatranao izao ihany ve za dia ampijaliako? Jamais de la vie a! Sambatra mihitsy izao vadinao ty ka. Marina e! Ampiadaniko ny aho amin'ny vadiko. Tsy mba avelako hijaly izany na dia iray minitra azako. Eny e, tsy maintsy misy aloha na dia hoe fijaliana kely azako. Fa ataoko teny ierana tsara ihany na na dia izany azako. Aza mampiomehy lesy a. Izany koa angamba no tsy mbola mety hahazoako vady satria mety tsy ho tanterako izany e. Ah, mahita resaka atao mihitsy koa ty adintsika. Izay ange le tsy hafozako an'ilay e. Marina ve izany chérie? Ay, marina e. Mahafeno ny banga rehetra amin'ny fiainako ahy ialahy. Ah, say e. Misaotra akia malala. Fa Tokony handeha amin'izay aho an. Zay indray ndry a! Sa ato kosa ve e? Ah ndray, fa efa firy kosa ary izao hozy elah ka? Ndao ary e! Ianao indray aloha ry sarindra be dia tsy maintsy azahoako vao ialako ka! Ampahafantariko anao tsara izany ady izany ary tsy ho adinonao mandra-maty. Andao amin'izay moa ry Atsa a! Aty alohaloha aty ihany ianao no ateriko a! Eny e! Try, numéro an'iza koa ty? Allô? I Rojo? Ie, Mino ty ka. Ay, afaka ianao? Sioka. Oay e! Ah, tsisy inona ka, faly be fotsiny aho. Misaotra betsaka re Rojo a, tena misaotra indrindra. Izay fa lazaiko eo ihany ny fandaharam-potoana na makany aminao aho raha tsy mampaninona anao. Ay, ok ary e. Miantso anao aho izany rehefa ho any an. Ok, veloma Rojo an, mazotoa. Afaka ihany izany Rojo, andre kaky aho. Izany hafaliako hiaraka aminy mandritra ny 5 andro. Ah, tsy maintsy ahitako hirika ny azahoako ny fony iny ka. Fa inona moa izany ity mahatataitra anao ka mahatonga anao tonga vao maraina aty ry Haja? Ah, tsy hay na zany le fitiavan'Andriamanitra ry Sarindrana le hoe fitsika ny vintana fa le tsika avy niresaka farany iny ah, dia niantso namana be dia be ah. Ah, dia nisy namana namaly. Zany ve ry Haja? Eny hoa, ry zareo manko ny mpamatsy ny ankamaroan'ny kenkeleri rehetra eto Antananarivo. Ay, dia ahoana ry Haja? Ah, dia inona moa fa nanontaniako ny entana misy ao amiko? Dia inona avy hono ny ao ka? Ah, tonga dia fantatro fa misy daholo ireo ampiasainao ireo e. Dia ahoana ny atao amin'izany ry Haja? Manomboka eto aloha dia aleo alamina tsara ny tetika ry Haja. Ah, sao mantsy dia mandamoka tanteraka eo raha tsy mitandrina eo ialako. I Haja! Ahoana hoa? Soraty anaty taratasy hoa izay entana ilainao dia omeno ny prix-ny e. Hay, misaotra betsaka ry Haja amin'ny fanampianao a. Tsy misy fisaorana akia Malala a. Za ange miezaka any amany olanao hatrany e. Hay, eny akia, tsapako mihitsy anie izany e. Fa ny fepetra takian-dry zareo fotsiny a, dia mba handoavana ny antsasa-bidin'ny entana mialoha. Izany ve? Eny hoa. Fa hoe fa tsy tokony efa voatitra ve ny entana voaloa ny vola? Ah, dia tsy haiko aloha fa izay no condition nomeniko. Fa mety misy solution ihany an. Efa lohalika aty ny ranombary. Tsy maintsy hila vonjy any amin'ingahy be aloha. Mety mihitsy izany. Izay atao. Allô? Fa inona ny antony iantsoanao aty e? Za io anie ka mbola be asa be e! Kay miala tsiny re nanelingelina sa rehefa pause kely iny ianao dia miantso? Hum, tonga dia lazao zao ary e! Aa zao ry Rabekoto a! Mila vola aho zao hanaovana achat ana entana, efa kely sisa mantsy fa bangabanga be ny magasin. F'aiza ry zareo mpamaitsy antsika e? Hum, mbola tojo olana daholo ry ny ankamaroany e! Dia maninona no mila vola ianao? Angaha tsy ampy ahafahana manodiny azy ny azo? Aa, ampy ka! Fa kay moa tsy voalazako anao. Mila manararaotra manangona entana fa sao dia asitrik'ilay maizina eo ny entana avy eo. Ay, azoko. Za anefa tsy afaka mivoaka mihitsy izao a. Fa aleo angaha alefako mobile money sa tsy mety izany? Aa, tsy olana mihitsy re izany Rabekoto a! Misaotra betsaka anao a! Alefako sms aminao hoe ohatrinona ilay vola a! Avotra ihany ry ry Sarindra ary aleoko aloha tonga dia antsoiny i Haja hanomanana izay hanao an'ilay livraison amin'ilay olona fantany any. Ay, vilisika tsara be ohatran'izao no anatin'ny tony. Ah, fa angaha ndry mbola tsy niditra tamin'itony toerana itony mihitsy nandritry ny androm-piainandry ka? Iza lesy no mba hitondra anah eo e? Afa-tsy elah. Mbola voafanina ny ankizy ry Sarindra sy Riako ah. Mbola entiko hitety an'izao tontolo izao mihitsy aza ny malalako fa mandrasa kely fotsiny. Merci aky Haja malalako a. Sady ah, ampio ihany aloha le verako fa faly aho e, faly aho. Tena faly ndry a. Misaotra lesy fa ialahy tena tia ahy. Raha tsy ialahy angamba dia babango ny magasin-ko. Efa be tsinona ny mpifaninana e. Oviana tonga hanatitra entana nareo izany? Sioka. Ohatry, masoko ve no mandroroa sa ikala sarindra be io amin'ny bar io e? Izy mihitsy ity. Dia io koa ilay bandy niaraka taminy tany am-piasana. Tena misotro anie izy izany e! Ary rehefa manomboka mivena, aleo tsy hihetsika eto mihitsy aho aloha sady haka sary an'ny nataon-dRamamy izao. Eto amin'ny varavarana eto aho mipetraka amin'izay mora mivoaka rehefa te handeha. Tsy aleo handeha amin'izay tsika ry malalako. Sady efa te hatory be mihitsy akia izany malala. Andao ary e. Ary toa niala sahady? Dia handalo eto izany reny? Aleo rangahy hifankahita eo fa maninona moa? Ory! Fa tsy Tojo ve io e? Tojo iza ary Sarindra? Tojo zanaka Rabainina lesy a! Dia maninona moa izany e? Tsika ange mba mirevy e! Iny fa nahita anah dia nivily. Andao haingana ka asa izay ho toy an'izao. Tsy maninona izany re iny ry Malala a! Mba niaraka niala voly kely hoe. Inona koa moa ny irarahiako an'izany e? Izay mihitsy. Izy ary tsy hita mihitsy mba hampirevy anako. Nefa izaho koa mba mila mirevy e. Eny ho ako. Dia hody aho dia tsy mamo, dia hody aho dia tsy mamo. Allô? Maninona no tsy hita ny sady tsy niantso mihitsy e? Lety, mbola miasa saina amin'izay havaly aho raha tonga any am-poto-tsofin-dRabainina iny a! Maninona raha ny an-dry atao tonga aloha e? Ohatra hoe mba nandeha nanala azy fa anniversaire ny namanako. Asa! Mba ho haiko ve ny hanao an'izany ry Haja? Hay ndry izany chérie a! Aza matahotra fotsiny rehefa mamaly azoko. Eny e, izay angamba. Fa ny hevitro koa dia mba hanambitamby an'i Tojo e. Ary ndry ity tena misaina a! Za mihitsy no mety ka. Nefa Raha ny fitantaran-dry tsy ho sarotra ve izany e? Hihi, andeha rangaha andramako atao miaraka. Mety akia izany a! Raha sanatria tsy mety izany vahaolana roa izany dia za manana vahaolana fahateloko. Inona lesy? Tonga dia mitsoaka aty amiko e! Ialahy koa izany. Fa ahoana ary Haja? Oui ma chérie a! Na rahoviana no hanao livraison le olona? Lazaiko eo ihany ry e! Zany a! Zay fa lobs ty phone-ko ty e! Tsy maintsy tapahako ty! Bisous be malalako! Inona zany no mbola tsy mampatory fa mbola mahavariana anao eo? Hum? Hmm, tsy mahita tory aho dia aleoko aloha ety e. Tsy hangatsiaka iny ve? Avy ety akaiko ety dia miresaka. Hmm, mba sambany indray izany marina nandritra ny firy volana. Nanahoana ny ao amin'ny magasin antsika ao? Ah, efa nilamina lesy a. Ay, tsara kosa izany. Ary ahoana ny amin'izy dahy? Mba efa misy fivoarana ihany ve ny fifandraisana sa? Eh, hatreto aloha efa mihatsara ka. Ary nenao aloha e. Aa, farany sisa re a. Hmm. Inona moa izany no mbola mampiasa saina anao io ka? Hitako be nge sady tsapako e. Zay ary nendry. Tsy mahay manafina mihitsy aka. Aa, tsy miasa saina zany ry ahy e. Mandainga anao. Hitako ange zany e. Mba juste malahelo an'i Rojo andeha voyage Toliara io fotsiny re ah. Nasain'ny namany andeha aho manko fa tsy afaka e. Maninona kosa e? Mba sitrany ange fialan-tsasatra e. Chut! Tsy dia atao ahoana indray izany ny fivarotana aminao ka. Ka ny vola anie fitady e, fa ny fiainana mandalo. Hum, amin'ny manaraka indray re izany eritreretina. Marina izany ary e. Sioka. Rehefa ho entinao angamba. Ah, ndao hatory amin'izay ka. Ianao ihany io mampiresaka anah eo io ko. Tojo a! Inona ny anao e? Ianao angaha fa nisakafo? Inona ny iraharahianao an'izany? Ary maninona ary ianao no masiaka be amin'ny neny ohatran'io e? Azafady an! Tsy reniko mihitsy ny anao ary vao mainka tsy ho reniko raha ny zavatra hitako vitanao. Ah, ndray ry Tojo! Mba nitaizanao ihany anie ahy e! Nataonao ary ny tiako hiverina aminao. Menatra be aho mieritreritra hoe ianao no nitaiza ahy. Eny e, ifonako daholo ara izay nataoko anao hatrizay e, indrindra izay hitanao. Misy antony daholo ny zava-drehetra ry Tojo a. Na izany aza ve ramatoa ity? Antitra vao misarikay. Menatra ny ho zanakao aho ka. Marina e. Mbola tia an-dRabekoto aho fa saingy tsy nojereny intsony taty arindrina taty. Mila fitiavana ary Tojo a, mba tsapanao ve izany? Dia ireny hitako ireny ve ny fitiavana sy mpanome fitiavana tsy ampy anao? Lehilahy? Sioka. Angamba zokiko firy taona kely fotsiny. Dia tsy menatra akory ny anao? Eny ry Tojo a, izy no ampy ary afaka manome izay tsy vitan-drainao e. Ah, tena menatra ny tezainao ary madame Sarindra, tena menatra. Mba avereno kely hoe ny vavan-dry teo ry Tojo. Sy ok izao Rojo a! Mandehana ianao mankany an'efitranonao. Mbola misy resaka ataonay mianaka vetivety. Ah, ary neny a, manao tsinontsinona anao anie izy e! Angaha io moa mitovy taona amin-dry ka? An? Ary na tsy niteraka an-dry aza io a, efa nitaiza an-dry. Tadidio tsara izay, mba asio fanajana ihany ka! Rojo a! Mandehana ialahy mivoaka fa mbola miresaka izay. Ah, ary neny a! Mba sendra nivoaka ny vavany fotsiny re iny e! Tsy sendra nivoaka ny vavako izany iny ramatoa ity fa faniniako mihitsiny ah! Dia inona koa ny ataon'lah? Ny renin'lah no tena tsy mendrika ny natao reny izany. Hay dia mitady anah izany ndry io a! Tojo ahoaka Mitady? hoa! Fa inona mihitsy no tadiavin-dry ity e? Sao dia heverin-dry fa tsy miteny aho raha dia araraotiny ohatran'izao foana? Sady izao a! Tsy mahajilam-bavy an-dry mihitsy aho raha mivadika eto. Ataovy ne e! Rojo! Mangina hoa ianao! Mandany ianao mivoaka! Shii! Za rangahy nivoaka! Eo nareo eo! Za koa aza tambatambazin'izany fa ianao ange jalambo teo e! Lasa an! Tojo! Tojo an! Andraso vetivety ah! Ah, ary neny ah! Sh! Inona koa ary ny anarahanareo an'iny any e? Fa inona ary ty ataonao e? Ah, ah, mamingavinga! Sh! Dia izay lesy a. Shh. Mbola tsy afaka ny olako e. Dia nankaty amin'ny lahy aloha. Mbola tsy notantarain'ilay sipa kely aloha izany ilay zavatra matoa mbola tsy nisy gidragidra tao aminareo ko. Angamba. Nefa nisy alina izay izy an, nanomboka nisy fiovana. Akozy a! Lasa nalemilemy firesaka, bebe fanontaniana, lasa hafa e! Dia nanontany tena tamin'izay hoe inona ara ny anton'ity fiovana ity? Raha za indray aloha ry Sarindra tsy hiteny mihitsy hoe tsy misy an'izany fournisseur izany a! Aleo fotsiny ity reseko lahatra mba hanarakako. Sioka. Ity mantsy izao mety azahoako vola be indray ko. Ihaja! Ihaja hoa! Toa variana be ny ela e! Oay, oay. Variana mieritreritra an'ilay vahaolana omeko an'lah fa azafady lesy a. Sh, dia inona aloha izany e? Eh, io aloha tsy maintsy henon'i Rabainina na ho ela na ho haingana e. Fa amin'izay fotoana izay, Tsy hay izay mety hahazo an-dRiko. Sady hum! Izy mahafanafana raha zay rehefa tezitra an! Hum! Lazao anah aloha izay vahaolana hitan'ny laka. Ndao rangahy handositra. Le dia tsy vao maika ve zany hiteraka olana be? Dia aiza koa anefa ny handositra? Aza manany amin'izany ry e! Manaraka ahy fotsiny ny ataon-dry. Tsy matoky ahy angamba malalako ka. Hum! Manahy ihany ako. Hitady antsika anie izany ny polisy erak'i Madagasikara e, sao ialahy mihevitra. Ka tsy hahita antsika izany izy hoa. Ahoana? Vonona ve ndry e? Hay, andraso aloha fa maneno ny telefaoniko ka. Andraso aloha vetivety. Rojo! Ça va ka? Efa hirava a? Na tsy mankaty aza ianao tsy maninona e. Tsy maninona hoa. Ok. Rehefa avy eo izany e. Sh, Rojo izany e. Le zanako. Andeha aloha za hody dia sady hieritreritra ka atsoko ihany ialahy hilazako izay tapako avy eo. Aza ela fandinika ary sao sanatria tara loatra ko. Zay lesy a, bisous elah. Mouah. Ianao indray aloha ry Madame Sarindra dia tsy ho ela intsony ny hipetrahanao ao an-tranon-dry Dada. Ah, haiko ny tetik'iny bandy kely miaraka aminao iny. Andraso. Miandry fotoana ny zava-drehetra. Asehoko an'i Dada iny dia miakatra ny soratry tena. Hitady ho fetsifetsy sady azo tena izany ny harena no azo tena ny fahafinaretana. Mbay ary! Rabainina koa moa dia variana manenjika mpangalatra amin'ny asany. Nefa ny vadiny aza kay jiovavy be. Hitsakitsahan'iny olona iny fotsiny. Ohatran'ny hafahafa. Humm! Andeha hody amin'izay aloha fa mba hiasa maraina rahampitso. Garçon! Ohatrinona le anà teo? Dia ahoana ry Sarindra? Tapa-kevitra ihany izany ny malalako? Eny lesy a. Dia efa vonona tsara a? Sy efa pare hanorina fiainam-baovao miaraka amin'ilay tena tiako sady tia ahy. Tena tia ahy zony. Izy. Tena indray aloha raha vao misy hirika dia tahaka ahy koa ange. Iza ary ny dia tavy tena ho maty pasipaoro amin'ny teny io? I Haja indray tsy miaritra ela io e. Misy hevitra iray ity ampiarahantsika amin'izao fitsoahantsika izao. Inona hono lesy izany e? Ataontsika izany raha tsy manelingelina antsika. Henon'i Lara aloha e. Haingana ary e. Maninona raha hitadiavana hevitra any aloha Tojo lesona ho azy e? Ampitandremantsika avy lavitra any izy avy eo. Ohatran'ireny amin'ny film ireny izany ny tian-dry atao? Aiss, hain'lah mihitsy, miseho mafy loha loatra tsinona ka. Rehefa izany ihany a, fa maninona ary raha le sira iray iny no asiana ataony? Kanefa tsy homana ve ty ramama be ty? Andraso rangahy moronana lainga be. Ah, dia inona le hevitra hitan'lah e? Ah, tonga dia darohana ve sa ahoana e? Mbola maivana izany e. Vonoina. Ah, kosa e! Sao ho raisim-potsiny eo tsika? Ah, ka tsika angaha ho hitany e! Hum, sady sao enjehin'ny eritreritritsika eo isika ko. Ndry koa izany. Ary ianao hitsoaka io ve tsy enjehin'ny eritreritrao ka? Rehefa atao dia atao. Vonoy ihany rangahy dia aleo any izay feo amin'ny fieritreretana any e. Ah, eny re ry mafy loha kely koa. Hmm. Dia hahita maha-mafy loha tsara ianao ko. Ary raha fandrihana ny fiara entiny fa tsy atao mahafaty azy anefa. Mbola malemy re zany ah. Ty misy e, henoy aloha. Ahoana? Lazao ary hoe. koa ary ity sarindra mbola tsy miditry ny trano. Tena tsy fanaony mihitsy izao ka. Tojo tsy rojo koa ara mbola tsy ato. Ny gardien fotsiny natao tanàna, efa mifiry nefa izao. Hum, tena lasa baranahany be anie izany fiainana ato an-trano ato izany e. Tena mila lamina kely. Za koa aza moa tsy hita ato foanako, aiza no andaminako azy? Na izany aza, tena aleo apetraka ihany ny fandaminana amin'izao manaraka izao ka. Rehefa tonga ireo dia ampivoriako ohatran'ny any am-piasana mihitsy. Koa maninona moa? Ory Tojo a! Fa nataon-dry aiza neny e? Sao dia mitapy? Aiza ny alalako izay nataon'ny renin'ny lahy tany lesy le ty e? Raha maninona ny reniko dia hahita amiko ndry ry Tojo a! Ataovy anie e! Ataoko inona ho any renin'ny lahy? Ny asako ary ato manahirana ny saiko. Ay! Izay marina! Aza atao tara ny olona a! Dia tonga dia tout payé vao miainga ny fiara. Mila atao plein concours mantsy. Sioka. Hatrizay kosa ry Tojo, aiza koa nisy an'izany tonga dia payena izany daholo e! Ohatran'ilay tamin'iny letsy e! Ssss, mba asio fisainana kosa rangaha! Ny antsasany mba rehefa amin'ny fahatongavana aty an-tanàna vao aloha. Oh, ka mba sady mandehandeha konko ny sipako. Inona fotsiny no ataoko miaraka amin'ny chauffeur mandritry ny 5 andro any an-dakira be any? Ao fa asaiko ampian-dry zareo kely rangaha zany ny avance raha zany ka. Fa tena tsy hitan-dry marina ve aloha ny eny na hoe ny resaka nareo e? Efa izay noteneniko an'lah izay hoa. Ataoko inona ary izy? Tena mampieritreritra koa ne zany e. Efa ho 2 andro be izao ne ankizy no tsy nody e. Dada zao mieritreritra hoe matory any amin'ny magasin any izy satria nilaza hoe hanao chargement-ko. Izay indray aloha no tsy haiko ko. Zay e! Zay fa lazao tsy ho tara ny be antitra a! Rojo a! Rojo! An? Efa ato daholo anie izay e! Efa complet! Ay! Andao ary fa alamina kely aloha izany ny entanako. Dia ho vitanao irery ve nefa ny manao an'izany e? Hum ka hiantso an'i Tody sy le sofera ny ahy e. Fa aiza koa ary iny hatramin'izao mbola tsy tonga ihany. Mandehana ary e! Efa asaiko miomana koa ireto olona ireto. Hum, mety izay e. Ianao koa moa izany mandeha miaraka aminay ve? Ie, mazava ho aziko. Izay ange no saika hidongiko ny handehananao e. Ndry ity koa ry Mimba a. Andeha hiantso kely an'i Tojo vetivety aloha izany ako. Tojo a! Ry Tojo a! Hum? Efa ao daholo anie le olona e! Tsy mihidy io fa tonga dia midira e! Oadray hoa ry Lala! Ndry ary ty toa mbola tsy mifoha akory ko! Tena mbola taraiky eto aho. Sioka! Manaonao foana kosa rangahy nareo a! Andeha hilongo ve androany dia zao ny atahanareo ko! Tsy olana lesy izany a! Tonga fotsiny dia chargeo ny entana. Sh, za kosa ve ki dia za rery hahavita an'ireo a? Sh, ty e, andraso vetivety ary aho fa hiarina dia hiantso chauffeur hanampy an'lah e. Oay le ty e. Ndry ty kosa rangahy tena tsy hay kosa kay ndry mbola mamiko. Tsy mamy intsony izany letsy a! Ah, ka andany ndry miverina matory mihitsy aloha. Aleo za rery no hitondra an'ireo olona ireo fa aza miantso an'ilay chauffeur. Tsy hamono olona amin'izao état-ndry izao kosa aloha za a! Sady tsy itokisako koa nareo. Aza matahotra an'izany hoa elah. Ah, ry Tojo a, aiza le lakile? Vitako letsy io a! Io ange ny asako e! Hum, tsy matoky an-dry sy le chauffeur an-dry ara zao ka. Zao kosa ve de. Ndao ary araka fa za nge lesy tsy manam-bola e! Hay ve zany ny olon-dry e? Ao fa miatraha kely ndry fa mijanona aloha ka. Sady iza koa moa izany ny andry tanàna eto e? Dia ahoana ny mamanareo tsy aty aloha e? Ah, aza matahotra any amin'izany ndry fa efa tadiavin'i dada izy e. Izay fa dia andeha hanao an'ilay chargement aloha izany ako. Dia alaiko eto ilay lakile rehefa avy eo a. Hay tsy maninona. Fa angaha moa ny ry ty tsy hoe nandeha niaraka tamin'ilay tomobilina indray ka? Andeha ho aiza moa za e? Le hoe hitondra olona andeha any Tuléar nareo sy ny chauffeur anao ko. Tsy izay moa ilay izy sa efa tonga? Oh! Efa niverina angamba. Ndry koa tena niova ka. Hitokatokanareo ihany izao ny hamotsorana client, mba vehivavy ihany ny tena. Ah! Ka tsy votsitra ange ilay client-ko e. Za fotsiny tsy afaka tamin'ny fotoana farany. Ah, ay, misy miantso. Allô? Allô? Za ihany ty dada. Ato amin'ny birao an'ny polisy mihitsy aho zao. Ah, fa ahoana le ty? Problème be le ty ry dada. Problème inona le ty e? Lava be fa fintiniko fotsiny e. Le vehivavy antitra ato no mampalahelo. Tantarao mazava anah aloha dia aza mitomany aloha elah. Hitediavantsika vahaolana foana izay mitranga eo. Eo aloha ndry. Tsy mihetsika eo ndry. Fa inona no nataoko no tsy avelanareo miala eto ako? Tena tsy ohatran'ny reninao mihitsy ianao ty a. Tena nanahaka an'iza re ianao ty e? Sahondra tsy mba ohatran'izao mihitsy. Fa misy inona e? Zao a! Iza no naman-dry nandefa an'izany gonina zava-mahadomelina izany? Ha? Tsy misy azoko ary izay teneninareo ry dadako. Iza ho any naman-dry nanao an'ity aferana zava-mahadomelina ity? Tsy nanao an'izany ary dada. Averiko fanintelony. Iza ho any naman-dry misera an'ity zava-mahadomelina ity? Sioka. Marary anie izany ry dada e! Ka lazao anah re. Daidaidaidaidai, mitady ho aiza? Miverena aty. Ka tsy azoko izay tianareo tenenina manendrikendrika fotsiny. Shh. Zao ary e. Tratran'ny polisy nitondra gonina zava-mahadomelina any Toliary ny zandrin-dry. Midoboka ao amin'ny biraon'ny polisy ao izy amin'izao fotoana izao. Oay le ty e! Fa ahoana koa izany? Inona no hay kosa e? Aza modianao fanina eo. Efa teti-dratsy vita mialoha ny an-dry. Nodian-dry mamy dia hain-dry ny toetran-jandrin-dry fa tsy maintsy hidongy ny hanolo an-dry hitondra fiara dia lasa izy no tratra any. Tena tsy izany kosa ry dada marina e! Ka porofoy amiko ary e! Efa miteny an-dry aho fa hiady ndry a! Aza atao an'izany moa ry dada a! Ka lazao ary ny marina. Ary apetraho ary any aloha iny basin'i dada iny ka! Mahatahotra aho! Ny reninareo ve rangahy efa problema be tsy fahitana azy dia zao indray nareo? Ants! Ary ho aiza ho any ry? Hein? Haka ny telefaoniko aho! Eo aloha fa ajanony any izany telefaonina izany, ny antsika mbola tsy vita eto. Hay ve lesy ka zany e? Hain'lah tsara amin'izay Haja a! Haiko tsara lesy a, zany ka tena lehilahy. Ah, ka ahoana ary e? Eh, ça va ndry? Ouais, toujours ça va akia, miaraka amin'ny chérie ko en plus. Eh, sady aty amin'ny toerana lavitra olana, anaty hôtel luxe be. Fa inona indray? Eh, milamina ho atsika aty e. Sady tsy misy mahitako. Tena sûr ve aloha elah e? Ohatray. He, bainina anie zao hitako efa tena mivotorona be any e. Hum, le za efa tsitsy ty, ny mangazay tsisy entana. Hum. Ah, calme hoa elah miaraka amiko. Efa tsy anarantsika no misoratra ao amin'ny réception ao. Efa tsy misy atahorantsika ny information rehetra ao. Sady tsika koa ange tsy haharitra ela eto e. Mba maka fafiny kely fotsiny an'izany fahalalana izany ko. Tsia. Ary inona ity mahavariana an-dry chérie a? I Haja! I Haja! Misy inona? Maty aho! Maty ahoana e? I. Haja! Maty aho zany! Ah, fa misy inona e? Andao hiverina hody Haja! Ah, fa ahoana Andao hoa? hiverina hody. Tsy hitan'lah ve io lazain'ny vaovao tamin'ny télé teo iny? Ah, fa télé inona e? Ah, tsy nahita an'izany aho. Rojo nitondra an'ilay spécial nankany Toliara fa tsy kala tsy valahary. I, i Rojo le zanakao ve? Eny ho aminao. Oadray le ty. Dia ahoana ry Haja? Izay isika vao ho raisim-potsiny. Ah, calme aloha e. Ah, mitony mihitsy aloha ndry. Ah, ka. Ah, za efa angoron'entana ka. Hody aho. Ah, calme hoa chérie ah. Ah, mipetraha aloha fa andeha ho aiza ndry e. Aleoko mitony tena toy izay ny zanako nigadra ndry Haja. Chérie ah. Zany e. Ah, malala. Ah, tsy maintsy mahita vahaolana tsika akia. Ah, matoky anah ve ndry e? Tsy haiko tsy lesona matoky an'lah na tsia. Ady vadiko ty le ty. Andraso aloha. Andraso fa hiantso olona aho dia zo handamina azy akia malala. Omeo aty aloha ny phone ndry antsoiko olona fa lany teo ny crédit-ako e. Sioka. Ty ary. Ary mipetraha aloha ndry ka. Za hiantso azy any ivelany any fa tsy misy réseau ato. Ary haingana ianao a. Ao ianao ramama a. Za ndray tsy araka ho tratra aminao eo. Bye bye. Nanahoana ary izay Rojo? Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe hisy an'ireny zavatra ireny tany. Soa ihany fa voyage-na kristiana no nataonay ka nahitana fanamarinana daholo ny dia rehetra nataon'ny tsirairay. Raha tsy izany angamba niara-nidoboka tany daholo. Tena malahelo an'i Rojo aho izany. Eh, izaho nihevitra fa mba ho tantara vaovao tsara be no hatomboko miaraka aminy. Hay kay toa nofy fotsiny niserana ihany ireny. Mbola tsy haiko ity izay ho tohiny. Angamba izay dia vita e. Otria. Fa tsy tojo ve itsy mamy be miankin-drindrina itsy? Tena izy mihitsy io. Andraso atonoko eny aloha. Tojo! Tojo! Ah! Iza moa? Tena mamy ity marina. A, andao aloha ianao bataiko etsy amin'itsy gargotte itsy e. Nefa io ve hety hampiditra anay eo. Ao mitsangàna aloha e. Ah! Avelao aloha ki fa tsy maninona, eto no mety amiko. Aa, tsy mety izany eto fa tena mahamenatra mihitsy ka. Andao ary hiverina etsy amin'ny bar indray e. Ay, ao no tena mety ary e. Ao, ao mitsangàna aho dia mandehana fa tsy zakako nge ianao e. Ao ary e. Izay. Fa maninona izany ndry mamy be sahady ohatr'izao e? Hum, zao e, maka saina. Hum? Sady malahelo, no tezitra, tsy haiko intsony. Fa nanahoana hono rojo an'izay e? Shh, za koa ary malahelo an'azoko. Tokony za zany no tratra tamin'iny. An? Fa ahoana? Shh, tena nisy nanajabaka izay e. Fa mino aho fa za mihitsy no kendren'ilay olona. Izany ve? Hay, haiko. Inona ny hain-dry ka? Mazava be nge izany e! Le ramatoa iny no atidohan'izao. Fa ahoana ny ilazan-dry an'izany Tojo a? Ka tratrako foana izy zareo mampiaraka. An? Hum, efa azoko an-tsary mihitsy. Dia matahotra izy sao tantaraiko any dada. Dia tiany faizina aho. Dia izay. Dia izay ve dia tsy azon-dry e? Hum, lalina izany. Izany hoe le mamanareo izany no saika hamandrika an-dry e? Dia lasa i Rojo indray avy eo no tratra? Azon-dry tsara ihany rehefa nazavainy be dia be. Dia efa fantatr'i dadanareo ve izany aloha e? Efa notantaraiko dia izay ataony ihany kia. Fa ampio aloha ny verako. Aa ka, andao ndry ateriko mody. Ndry anie tena efa tsy mazaka tena mihitsy e. Aiza koa. Tsy mamo hoa za fa mivilana kely fotsiny ny fandehako. Izao, izao ihany. Faly aho letsy zany a. Fa inona no mahafalifaly an'i Dada e? Zaoko. Misy inona? Mba miray latabatra eto indray tsika. Ay ve, marina ihany aloha izany e. Tsy efa ho herintaona ve izay ry Dada? Tamin'ny taom-baovao mantsy ny farany ko. Aiza kosa e. Tamin'ny anniversaire-ndreninareo. Anahoana marina izy izay any? Any izy any. Aleo aloha azo lesona kely any. Andray kosa ry Dada, le fitenenanareo azy koa dia mahasiaka. Ko izay no malaza anazy ko. Fa mety hahazo lesona koa ianao tsy misy vehivavy elaela io a. Tsy za intsony ankizy izany a. Aleo ny asa no atao tsara fa ny taona efa mandroso e. Reninareo mbola niaina tamin'ny fo loatra. Ah, ka tsy ampy zavatra kosa anie izy ry dada matoa nanao an'ireny e. Tsy ampy zavatra re dia. Ia no ako, izay ihany koa moa no malaza azy ka. Ary aza manany ihany letsy a. Tsy efa noana be nareo izay? Mbola somary nafanaiko kely ilay izy mantsy fa mandry tao. Hmm, mandry izy izany ry malala a. Hafa ihany ilay nahandrom-behivavy e. Ohatran'ny misy adino an. Io indray ndry a! Efa hoe mba ajanony amin'izay hoa io toaka ndry io. Shit, vay kosa ry dada zao mety amin'ity laoka matsiro be ity a! Ah, ataovy ary ko. Ha. Za aloha tsy hiteny be fa dia hihinana koa zany ko. Mazotoa daholo ary tsika e! Dia sotroy ihany ilay izy ry Tojo fa tanatin'io vera io anie no tena nahalalako anareo e! Marina akia izany ry Malala. Fa tsy maintsy atao fisotro mihaja amin'izay kia! Natsikafon'ny vera, tantara nosoratan'i Harivony, nandrenesanao ny feon'i. Maya, Mananjara, Fiderana, Sarobidy, Sylvia ary Tahinanantenaina.